iresaka ny amin'ny fampakarana vetivety isika ny amin'ny hoe vatana izay ampakarina manahoana ny fepetra zany inona no point tena avohitra ny soratra masina ny amin'ny oe vatana manahoana no afak manana tombony manana njara amiizay fampakarna izay y osinzayondrakofanazaanatrahato ioa dia ny koritiana voalohany toko fadimi mbe folo iizay zany no itondrako 'ny fanazavanatsotra uh, disotra amisikanaaaasasy andaisasa andaisa ayotranaoe e, vatnanaoana izany vatana ho ampakarina izany resaka epo sy epoy zany no resaka eto a fampakaram-badiny zanakondry zao no vaki ny teny amin'ny anaran' jesosy hoe ny nofo aman-dra tsy mandova ny fanjakan'andriamanitra mazavabe zany hoe ny nofo aman-dra dia tsy mandova ny fanjakan'andriamanitra ary ny fahalovana tsy mandova ny tsy fahalovana ilay tsy fahalovana dia ny fanjakan'ny lanitra izay eo amin'ny tontolo ny soratra masina tonga de voile izay mira fianana mandrakzay ilay fahalovana kosa dia ny nofo amandra izay tsy mandova ny fanjakan'andriamanitra miaramahita sika fa rehefa alevina ny vatan'olona anakiray a dia levina ary niverinao vovoka ny tenatsika ilay vatana azo tsapahitanana ny nofo aman-drah ny ampon'izay dia satria ny nofo amandrah io a io ilay semensa ilay voa ilay toyny hoe tena aina lova amin'ny fahalavona tamin'ny alalan'ny adama sy eva rehefa nanota izy reotaoamy hteanranak adama s evarehetra mandovanzaymtenaayyeiabaran'ny soratra masinyoe nnofamanra dia tsy mandovany fanjakan'andriamanitra io vatana avy amin'ny adama s eva io zany tsy mandova ny fanjakan'adamanitravaana dia tsy mandovany tsy fahalovana fahalovana satria amin'n'io vatana io izay misy an'lay semence avy amin'ny adamaseva ilay mahataranaky ny mianaranatsika de ao ami'n'io nofo amandra nra di midika haina ao amin'ny aitsika aoamlay ratsika mihitsy a lay mahapanotantsika ao avokoa ny fijanganjangana ny fieremana ny fitiavambonna ny fitiavamboninahitra sy ny sisa sy ny sisa be dabea zay tsy araka ny sitrapon'andriamanitra eo indrindra no mitsofoka ny filazon tsara jana toko fahatelo nyaeniny amin'y oe izay ateraky nofo dia nofo zanyoeisikazaye peyshazay nofomandra tsy mandovan'ny fanjakan'andriamanitra satriataakisn'n'as szay nateraky nofo ynofamandratsy mandova ny fanjakan'andramanitrazay ary izay no fampianaran'n' jesosy kristy maatonga azy manindryatoaa ateraky ny fanay dia satria rehefa iditra amzay e oeeaknyna izay sika d misy ny eeneratin misny ransfrmaion misy ny fahaterahana indray zay ny fanay avy any ambony no mampiteraka atsika ateraka avy any ambony d am'izay fotoana izay a miasa ao anatitsika izay nan'olo tena feno tami'y fahafenony anyjesosy kristya ni eran'ny filazon tsara ary maka n'lay fanombohana ny nofoaman-dra tsy mandova ny fanjakan'andriamanitra lay nombohany jesosy teo amin'ny azo fijaliana ny asa mpamonjena inyan no tonga velona ao anatitsika manomboa n'lay nofo aman-drantsika izay tsy manana ase amin'ny fampakarana matonga ny vatatsika tsy hoaakarinaazayftoaytonga mias yfilazantsarah a n einyennateaindlay fanomboana n'lay semensy adamika teo ami'ny azo fijaliana nombohana teo notasika de iny mihitsy noetiny jesosy ao anati'ny vatatsika ary mantevona nzay nofo amandra ilay mahataranaky adama tsika izay jesosy kristy de tonga nateraka indray isika arakyny fitiavan'amantra sy ny alehibeny fitiavany mahita fiti amnypio aaayaaky prosess ny faena faindren'adamataoaae sikadi am'izay fotoana izay dia vatana fanay no idiratsika amin'ny fampakarambadiny zany ako ndra ay vahatana fanay no anambaditsika ny jesosy kristya tonga fofombady tonga vadi ny kristy sika lasa vady ampakarana isika izay tratrany contet ami'ny enlevement de manana njara amin'ny fampakarana misy ny sasanyaminareo jesosykristytsyadahtesanaory dia mifampitoy daolo zanya